Nisy ny tranga nahatsikaiky io atoandro io tetsy Analakely. Andiana mpanakanto maro no saika hanatanteraka fitsidihana any amin'iny faritra Alaotra iny no voahita ao anatina toerana fivarotam-boky iray. Avy hatrany dia arahantsika ny sary mahakasika an'izay. Eto ny fotoana dia mipetraka eo izahay dia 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 amin'ny 12 izany mbola tsy tonga ilay tomobile dia niteny taminy tsotra izao hoe aleo izay mba aleo izay mba hipetrapetraka eto aloha fa aza idina io fa mijanona eto izay hatramin'ny roa io no tsy maintsy mito fanazy tsy hitako aloha ny manaja an'izy ity ilay avenue de l'indépendance tony izany raha fieritreretako azy a raha hevitro ary inoako fa hevitro maro koa izany tokony tsy idina ohatr'izao izany ity e avenue anie ity e izy efa manana grille de protection matanjaka be io dia inona no hanidiny an'ity olona lalam-bahoaka ity tapitra Dia iny sary iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no isarahantsika ary amin'ity takariva ity. Tsarainy ny mamintina ny vaovao nisongadina fa nisy ny fanambarana izay navoakan'ny sekretera jeneralin'ny Firenena Mikambana. Tao anatin'izany fanambarana izany no voarakitra fa fanitsakitsahana ny sori-dalana ny filatsahan'Andriamatoa Andry Rajoelina, Andriamatoa Didier Ratsiraka ary Ramatoa Lalao Ravalomanana amin'ny fifidianana. Nilaza ny tsy hanampy amin'ny fanatanterahana ny fifidianana moa izy ireo raha toa ka hilatsaka amin'ny fifidianana ihany tsy hisintona ny antontan-taratasy filatsahan-kofidiny ireto telo mianadahy mianaka ireto. Dia isaorana feno tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ho amin'ny rahampitso indray ny fotoana manaraka. Veloma tompoko. Red vous présente la météo.